Tsara tsara! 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 Alléluia! Tsara tsara! Alao ny Trisegona Masina antsika ataontsika impito izany an, tonga eto ilay Andriamanitra lehibe antsika ny, Andriamanitra velona ny Andriamanitra antsika ny. Tsika tsy mivavaka amin'Andriamanitry ny Andriamanitry ny maty fa Andriamanitry ny fahavelomana, Andriamanitra ilay fiainana, tonga ety ambony tany, tahaka anao ihany fa Andriamanitra Izy. Tadidiko ny tenin'i Neny Lava, mpaminany lehibe fa nisy fotoana namahiana an'ity tanàna ity. Fa efa ho avy hozy izay fanjakan'Andriamanitra izay an! Olombelona hozy izy nitondra io fanjakan'Andriamanitra io. Fa io olombelona io hozy izy an, Andriamanitra io! Ka raha Andriamanitra io tahaka an'i Jesosy, mendrika hiderana Izy an, mendrika hiankofana Izy an, mendrika omem-boninahitra Izy. Ataontsika ilay Trisegona Masina, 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 Masina ny Tompo, tsaratsara, enky ny voninahiny ny tany rehetra. Ataontsika mafy dia mafy ve antsika impito izay? Masina, masina, masina ny Tompo tsara tsara, heky ny voninahiny tany rehetra. Amen. Masina, masina, masina ny Tompo tsara tsara, heky ny voninahiny tany rehetra. Amen. Masina, masina, masina ny Tompo tsara tsara, heky ny voninahiny tany rehetra. Amen. Masina, Masina, masina ny Tompo tsara tsara, eke ny voninahiny tany rehetra, Amen. Masina, masina, masina ny Tompo tsara tsara, eke ny voninahiny tany rehetra, Amen. Masina, masina, masina ny Tompo tsara tsara, eke ny voninahiny tany rehetra, Amen. Masina, masina, Masina ny Tompo tsara tsara enky ny voninahiny tany rehetra Amen Haleloia. Ao Pasitera, tsara tompoko. Manao fakanana azafady. Mbola hiaraka hivavaka itsika hanandratry ny voninahitry ny Tompo ho eny amin'ny avo indrindra ho farany an-tampony. Jesosy Kristy, ilay Zanak'Andriamanitra velona ilay tokana izay nomeny antsika namonjy antsika, mendrika ho tompoina, mendrika ho deraina ny anarany. Hananatra an'i Jehovah Tompon'ny maro itsika. Hanome voninahitra an'i Jehovah, ilay Mpahary ny tomboka amin'ny tana, Mpahary ny tany aman-danitra. Hivavaka isika, hanondroko ny lohantsika amin'ny anaran'i Jesosy Tompo tsara, tsara. Misaotra, midera, mankalaza, manome voninahitra Anao izahay ry Tompo tsara, tsara. Ianao Jehovah Rainay, Ianao no Tompo tsara. Ianao no Mpahary anay, Andriamanitry ny fahatsarana. Misaotra Anao Jehovah. Jehovah Andriamanitry ny Abrahama, Andriamanitry ny Isaka, Andriamanitry ny Jakoba, Andriamanitry ny Israely, ary Andriamanitry izao rehetra izao. Rainay Ianao Jehovah, amin'ny alalan'i Jesoa Kristy Ilay Tokana, Zanakao Mpanjakanay, Ilay voahombo teo ambony hazofijalia tany Kalvary, nahary ny tany sy ny lanitra, nahatontosa an'izao rehetra izao. Misaotra Anao Ilay Jesosy, fa Ianao nanome fahasoavana an'ity Zanakao Ilay Tokana ity, ny atao hoe tsara, tsara. Rainay ô, ny anaranao Jesosy, Mpiandry ondry tsara, ny anaran'i Jehovah, Tompo tsara. Napetrakao ho amin'ny zanakao eto amin'ny tanàna sy vohitra ity, amin'ny tanànan'i Miandrivazo ity. Eto nilatsahanao, nangalanao ahy, nanehoanao ny voninahitrao. Tonga teto Anao Jesosy a, nangalaka ahy, nitondra ahy tany an-danitra. Tonga tagny zaho, novanao, nataonao ho zanak'Andriamanitra. Nampidininao aty ambonin'ny tany hanao ny asan'Andriamanitra. Mino Anao Alahy Jesosy fa miasa mahery Ianao. Lasa Andriamanitra ny olombelona ary olombelo lasa Andriamanitra. Ka ny vavaka ataonay androany, fisaorana Ianao, tontosa, tanteraky, antsakany sy andavany ilay andro lehibe androany hanambarako ny teninao, hanambarako ny hafatrao amin'ireto vahoakanao eto an-tanàna sy vohitra ity. Ianao no hiaro, Ianao no hijery, satria Ianao no Mpanjakan'ny voninahitra, ilay Mesia Mpanjaka tsara tsara. Ianao no tsara Baba, fa tsy izaho fa Ianao no tsara. Fa ny fahatsaranao Jesosy a, napetrakinao tamiko, ho entiko midera mankalaza ny agnaranao izay nomenao ahy izany. Misaotra Ray ô. Reto ny vahoakanao manatrika eto. Faly za Tompo fa. Manatrika am-pifaliana izy ireo. Omeo azy ny Fanahy Masina. Hilatsaka eto ny Fanahy Masina androany, sady hahita ny maso rehetra ary ny sofina handre. Misaotra Ray ô. Izany vavaka izany hiaro anay amin'ity manodidina ity ary hahatanteraka ny asan'Andriamanitra ny fanjakan'Andriamanitra ety ambonin'ny tany. Hohamasininay ary ny vavaka ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Tsara, tsara. Amen. Mipetraka itsika. Ho anareo izay manan-toerana hipetrahana no mipetraka. Ho anareo izay tsy manan-toera hipetrahana, mahazo mitsanga fa tsy magnahy lahy. Tsy makeo, tsisy miakatra eo. Ah, voalohany indrindra, misaotra anareo lahy vahoaka ray sy vaky volo, zanaky Miandrivazo. Misaotra lahy fa. Raha bevata be izao fotoa lehibe atrehinareo androany ity. Somary gagagaga anareo ary tseritserika hoe ino koa ilay raha evenement mitranga eto Miandrivazo toy androany toy. Raha hasoan-draha toy ilay ry zanak'i Miandrivazo e! Hasoan-draha toy ilay ry lonaka e! Hasoan-draha toy ry mpanjaka, ao nareo tangalamena, ao nareo lonaky hazomanga ny tanà, ao nareo renimbiavy, ndrindra moa fa nareo fanjakana autorité zay manatrika eto, isaorako lay zao ny lehiben'ny district zay nagnome an'izao mpitandro ny filaminana hitandro ny filaminantsika zao sy zareo mpiara-miasa aminy tsy ankanavaka, nambaratonga mahefa samby hafa. Isan-karazany, tsy misy faharatsiany fa ny fahatsaranareo lahy nahatontosan'izao lehibe zao, fahasoava lehibe zao. Misaotra anareo koa havana sy tapaka avy any am province, avy any amin'ny ambanivolo koa rehetra tonga eto manatrika eto na be na kely na antitra na ny tanora. Fifaliana no andraisanay amin'ny vady anareo, fifaliana no andraisanay mianakavy anareo. Ka noho izany dia hilaza hagnambara zavatra aminareo gn'antony namoriako anareo. Nahavita ny fisaora fa ny Zagnahary fa nisaoriko tamin'alalan'ny fivavaha. Misaotra koa aho tamin'ny alalan'ny maha olombelo maha raika antsika anareo zanak'olombelo rehetra sy ny zanak'Andriamanitra tonga magnatrika eto. Faly ny tenako amin'izao fahatongavanareo zao ka androany ny fotoa voatondro hiresadresahantsika hagnambarako ny mombamomba ahy ho anareo izay mbola tsy mahalala ahy satria mba ho fantatrinareo. Fantapantatrinareo avao aho fa somary antsasatsasany nahafantaranareo ahy zay ela zay. Remboagny le isa ia igny. Zay nahafantaran'ny zanak'i Miandrivazo ahy. Okzay koa nareo mpino, mpinoko rehetra maneran'ny province rehetra. Fantapantatrinareo avao aho fa olombelo tahaka anareo. Fa androany aho mba hagnambara raha tokana nefa mafonja ary fanta-daza eo anatrehan-dRagnahary. Ela zay nivelomako teto amin'ity tany ity, ela zay nitetezako ny faritry ny distrikan'i Miandrivazo, nagnambarako Ny secret-n-javatra momba ahy izay nomen-dragnahary, nefa ny tsy nino dia tsy nino ihany ary ny nino dia tonga saina ka nino tokoa. Ho anareo izay mino ahy amin'ny fanambarana izay nataoko hatrizay, voninahitra anie ho anareo, fiadana ho anareo, fanjakan'ny lanitra ho anareo. Ao ihany koa ianareo izay tsy nino ny zavatra nolazaiko tamin'ity tanàna sy vohitra ity manerana ny faritra ny distrikan'i Miandrivazo, Région Menabe, Province Toliara. Androany mba minoa amin'izay ilay fa Ny valala anie ka tsy androamandry am-bavahady satria ny Zanahary tsy raha mandainga. Raha Nagnahary mpandainga lehilahy, ny nitarika anakahy naraky ny eritseritsy ny olo hoe mpaminany sandoka hoy ny sasany. Laha Nagnahary mpandainga ro nitarika ahy fa ny vary an-kady aho hatrizay. Sa tsy zany? Fa ny vary an-kady aho zay nama. Fa raha loza gny nanjo ahy zay. Zaho milaza aminao, matoa aho tafajoro soa tahaka an'izao, Ndragnahary marina nitondra ahy tale. Ndragnahary mahitsy nitondra ahy. Avy gn'androany hagnambarako fohifohy aminao zay tsy nino hatrizay. Avy koa gn'androany hagnambarako lavalava ho aminareo zay nino. Voalohany nilatsaky tamiko raha toy tamy andro vazo teto, Natsasaky ny olo avao nino, natsasaky ny tsy nino. Atao akory fa misy tenin'Andriamanitra manao hoe mpaminany tsy masina taniny. Nandeha nitety faritra aho, nitety Madagasikara, province vitsy kely ihany, non tsy province, district, commune kelikely ihany tsy nitsahin'ny tompoko ty maneran'i Madagasikara. Nitsahako daholo. Vita amin'ny alalan'ny dia tongotra ny sasany, tamin'ny alalan'ny dia avion, tamin'ny alalan'ny fiaramanidina moa zay sy ny fiarakodia ary ny bateau mandeha Sainte Marie, mandeha amin'ny ranomasina any, lakandrano i Mozambique. Nitetezako nagnambarako fa latsaka tany eto ilay Mesia Malagasy. Tao gny nino tamizany, tao gny tsy nino. Fa zaho ry lahy, zaho ambarako anareo, laha nisandohako toy asako toy, Gn'asan-dragnahary tsy mba isandoha fa maty anao la misandoka gn'asan-dragnahary. Androany zaho ha hanao zavatra tokana vitsivitsy aminareo vahoaka, efa nataoko izy io tamasom-bahoaka fa tsy mbola vahoaka tahaka an'izao fa vahoaka ampaha no nanehoako azy tao Antananarivo, tao amin'ny tobin'i Ambatomena. Nanehoako an'izay voninahitrin-Dragnahary nagnambarako fa hoe misy raha bevata aminakahy ato tale. Ipetrahan-draha zaho, tahaka ny olo ipetrahan'ny tromba io koa. Sasany mana-tromba, zaho mana Jesosy. Jesosy velo mitafy anakahy toy. Ary Jesosy velo tafiko toy. Fa ny tenao ahy da olombelo aho, da mihinan-kany, da mihina-balahazo, mihina-tsaramaso. Aoka tsy ho sodokan'izay, ary tsy ho varianan'izay, fa lehibe, lehibe ny raha mipetraka aminakahy. Laha ohatra hoe nampitovizintsika amin'ambiasa, ambiasa farana tampony. Le manjaba, le manjava farana tampony zaho. Nefa kosa tsy ampitovizy amin'ny ambiasa toy fa raha boaka amin'ny Zagnahary toy. Izaho ambarako anao tsara, Zagnahary be fara tampony naho menaka ahin-draha toy. Androany zaho mba hagnambara aminareo laha hainareo tsara. Tsy sindraky iatsika côté mahalala soa ny heriny ny volamena, ny hasiny ny volamena, la raha fadifady tsisy ambonin'ny volamena, voalaza soratra masina hoe tsy misy mahazo minina eo ambonin'ny alitara masina ka misotro ranom-bolamena hafa-tsy Jehovah irery ihany. Tsy mahazo minia amin'ny volamena, tsy azo atao, la raha tsy marina. Jehovah ihany no mahazo manao an'izany. Ka androany izaho hisotro ranom-bolamena amasonareo. Miboaha eto izay mana rojo volamena anjarahy, omeo rano bakao aho, ataovy amin'ny vera. Hanotenao azy hoe, Aoka mba ho maty ny toy ranom-bolamena toy aho, laha mba mavandy aminao fa zaho ny Mesia. Omeo aty, omeo vera, mba hanehoako an'izao, hahafantaran'ny zanako miandry vazo azy fa betsaka loatra ny manao mahay soratra masina. Mahay baiboly naroy e! Mahay baiboly natoy e! Ndra mahay baiboly manao akory ianao, Jesosy avao no tompon'ny baiboly nama. Malakilaky vera malio soa andeso bakao le mba magnomeza ahy nareo vehivavy reo lay la mba misy mana rojo volamena likanao aho mba hamataran'ny olo hoe la nihinana ino tokoa lehilahy igny la la 3 minitra la maty afaka adiny ray la maty. Laha mandainga, la raha lenga, tsy hamoriako vahoaka tahaka an'izao tale. Ao, rano madio toy, ia lay mba mana rojo volamena, fa inomiko eto raha toy androany. Ahafantaranareo azy hoe kay Jesosy marina kay lehilahy io. Hela nahafantarana remboagny remboagny. Fa roso remboagny fa tsy izy koa toy tale fa Zagnahary velo toy. Toy rojo volamena, farakam-bolamena, hainiko ato toy. Mipetraha, mipetraha mitoboha. Io, tsy mahajery nareo sa mahajery? Sady tokoa, sarotra tangena ny volamena va va tsy sarotsy? Ao, halatsako eto raha toy, androany io. Mahajery nareo ato? Nareo baka ato mahita? Hononoko eto raha toy fa ela loatra izay nampangetaheta ahy mba hitoriteny farafarany teto Amiandrivazo fa izaho tsy nahefa. Na, na, nanao force ahy ny tompoko. Tsy nahefa aho satria fa leo loatra aho hitoriteny eto. Ndra hitoriteny mbe njato mbe rivo aho. Lagna magnaboka magnaboka hola lava gny molotsiny na koa molotsy kisoa aha fa kamo ny hitako a lanegny aho ka androany aha ho tohizako raha toy androany androany tsika aheno soa hoe toriteny zao raha masina tokoa honomiko anao ranombolamena toy anao Zagnahary nifidy ahy anao Jehovah nangalaky anakahy teto ambonin'ny tany nagniraky ny zanakinao natao batisa teto Amahazilo aho da nilatsaky teto ny Fanahy Masina. Tany votraka aman-kady tahaka ny voromailala. Nitsanga tamin'ny maty aho, indroan'ny maty fa mbola tsy nalevy. Nandesin-Dragnahary tan-danitra agny, da novan-Dragnahary, nataon-Zagnahary lasa Andriamanitra. Honomiko ty, laha ao tokoa Jehovah zao lahy, amy tany Menabe toy, tany Sakalava tany Masina toy, inomako an'toy. Mahare anao, laha zanakinao tokoa aho, hasoa hatsaranakahy hisotrako an-dranombolamena toy. Laha tena Jesosy marina aho, hitondra fahasoavanakahy toy, fa laha mavandy aho ko mandainga, Ka mpaminany sandoka voalazan'ny voalazan'ny tsy mino aoka mba hahafaty ahy ty trois minutes à la seconde. Raha zaho tsy maty amandra-pialako teto tehaka mafy be tsika. Fa raha zaho maty eto ataoko akory moa le moly am ray agny. Malalaky gnagny. Ia le olo asaky hamono tena ia? Mahasahy nareo? Sarotra ny mamono tena tale. Raha marina toy matoa ataoko. Tsaratsara no misotro an'ity. Andriamanitra Ray, jereo soa a. Hao! Lany va tsy lany? Misaotra. Toy volamenanao Rapela. Omeo aminy agny. Volamena tokoa igny a, fa tsy saba a. A? Tena volamena igny e. Izy igny e. Tena izy. Tena vrai igny. Hay, misaotra rangahy. Ao zay. Hitako soa anao eo, magnisaky anao zay. Raiky zay. Roa zay. Fa magnisaky anao eo zay. Telo zay. Haha. Laha mokotsy eo la hagnisaky anao. Hena vondraky miamby azy roa. Haha. Azafady tale. Tsy raha miracle ny baba raha atao koa fa raha Zagnahary manao an'io. Mivolagna roy. Mahay fanafody gasy, manao an'izao, manao an'izao, teneny aby rahako zao, zao gn'ataon'igny, manao. Azafady nama, ferme vao amizay manomboka androany fa Zagnahary miteny aminareo ty. Ao zay, magnisaha avao la agnisaky anao, lafa tsy agnisaky moa da ampiantsika hafa koa i. Zay, zao gny hafa. Hagnampiantsika azy. Gn'antony nagnafarako anareo boaka amin'ny faran'ny tany avara, Diego, Toliara, Fort Dauphin, Tamatave Sainte Marie, Nosy Benouville, Mahambo, Morondava, Mahabo, raha tognoniko aby ny faritra rehetra zay nombako, lava loatsy. Fa zaho milaza aminareo fa izao manomboka ato zao la mpinoko ranoray aby reo reo raha fiangona ataoko hoe katedraly tsy mbola mahalany ny mpinoko eto Madagascar. Fa raha ny avy eto Amenovazo aho ndre ndre atodiny raiky tsy anagnako. Ah! Ino loatsy le nahavy an'izay? Hainy fa zanak'olo boaka Betavoahangy roa aho ka. Anako somagneza hoy gn'anaky Masin'i Maria ka milaza ny tegnany ho Andriamanitra i androany. Tsy izy igny e, ka magnagny e, fa tsy izy aby io hariany io e, fa raha hafa io e, mpivazo taolam-paty, mpangalatry zaza, mpanao. Sanatria raha zaho mba nivazo taolam-paty na nangalatry zanak'olo, aoka hahafaty ahy koa ty rano voahasina ty. Rano voahasina koa toy. Tsy misy amiko zany. Miteny aby ny sasany, afera maloto, nahavitany an-tranon'io, afera maloto. Raha mbola misy afera maloto nahavitako an-tranoko, aoka mba hahafaty ahy ty Baiboly masina ty. Za tsy mila afera maloto zany tale, zanaka Zanahary mahity. Tsy miviombio. Aoka hazava soa raha toy ka androany toy hazavaiko. Mino anao tsara, tsy mino anao misy misy ohabolany vangain'izany manao hoe mino anao bao da io izy, tsy mino anao bao da io izy. Ma manarakaraka eo. Zao, olobe magnatrika reto, mpanjakan'igny tanà, hazomangan'igny tanà, lonaky, zanatany aby izy magnatrika eto, haiko soa reo. Babako zao zanatany tato, zaho zanatany eto, teraka eto, hopitaly tia novakian'igny masoko, ao, latsaka ao ny tavoniko, fa andafy reto ry nisy ahy. Henoko am pasitera namako, loterianina, FLM, Niteny izy hoe, Nandalo teto Amiandrivazo izy nenilava dia naminany, nefa ny masony tapenany. Hoe, Avy andafy ry avaratry ny ty renirano Mahanjilo ty hoy, hisy zavatra hipoitra afarafara agny, fa hisy zazalahy ho teraka am 1974 hozy. Hitondra fanjakan'Andriamanitra io lehilahy io hozy. Zanak'Andriamanitra io. Teniny izany. Zaho teraka 1974. Zaho dahalo taloha. Mpangalatr'omby, varo-bopapoky ry alou! Io e vozoko io, voatifitse basy, ngamba laha eo ngamba i CB commandant Amatoara hainy soa tantaran'ity, na i i i commissaire Plaisir, na i Théophile be volombava, Rabiby, hainy tantaran'itoy. Reto ny fe voan'igny lefo nanaovako gn'asan-dahalo io, io. Jerinareo io. Ato mbo misy koa ny tsabony rangahy agny zay. Nanao an'io aho 46 tao aho akana an'izao fa zaza lahy 16 tao aho dafa nampianarin'ny babako nangala somby. 17 tao aho dafa nividianan'ny babako basy. Za tirera. Goavana be la mitifitry. Ary za mitaha basy tagnako raiky avao. Hagnapoa basy manko za bokeo. Tagnako roa, ah, basy roa ndraiky mipoaka. Basy misy taratasy io. Complet papier. Za tsy manao zavatra malotoloto. Zanaka Zagnahary mila hendry sady maditra no mahitsy. Gn'ahy safa, safan'olobe fa tsy mba safan-jaza. Ny miaraka amin'ny tsaratsara toujours tsaratsara. Nareo ato misy accent ato azafady ato fa misy olo afara ao mba ta hita ny tsaratsara zao. Nareo mitsanga eo azafady ato nareo misaksaha ato. Androany vao hamantatry zao hoe tsaratsara. Zaho baralahy. Manabara, dikany manabara sakalava bara, hadibara ny sakalava, zay maha manabara anay io tale. Zanaky Menabe zahay, zao gn'asanay halatr'omby kolotsainay zay, tsy lehilahy laha tsy mangalatr'omby, ny bara zafimagnely, ny bara zafin'ny zafin'Andriako, zafin'Revala, tsy lehilahy laha tsy mangalatr'omby, salihova, tsy lehilahy tsy mahazo vady laha tsy mangalatr'omby, zahay baralahy mampirafy. Zahay Menabe mampirafy zay gnanay, efatsy ny vadiny abako, enina ny vadiny dadilahiko, 12 ny vadiny ababeko, 42 ny vadiny ny ba ny vadiny babany dadilahiko, 42. Zay vo lelahy, fa raha mbo tsy mampirafy aho tsy lelahy zaho, mbo lelahy votro. Raha fa niavy Jesosy, niteneniny aho, angao amizay le hoe rahefa ho sahiran-doha amin'io ny anao, ataovy raika avao ry ano, ha, hoy ry anao, ho ampinakahy avao zao? Hoo, iaho lehilahy tendakano toy? Aha, hoy, raika avao da fampy, ndao ary aho, ho hitasika ao zao. Da niaro tsy maharary tokoa ny aho. Hanao akory moa tegna lahy? Daphne ka sy bouche vava! Fermez la bouche, croisez les bras, comment ça va? Ça va bien? Bienvenue à Madagascar Jésus Christy! Raha iza hilaza ny Matio 24? Maro milaza mahay Baiboly. Voalazan'ny Baiboly Matio 24, Tandremo tsy ho voafitaka nareo. Indro aty Kristy, izay milaza ny tegnany ho Kristy, izay milaza an'izany diso ny mpaminany sampy. Zao lazaiko aminao, ny Baiboly miteny an'izany, fa tadidio fa ato koa ny tenin'i Jehovah hoe, Mandehana ka andramo ka zahao fa tsara Jehovah. Fantaro ny voan'ny hazo. Zaho toetra ny fanahy. Nanakory ny toetrako raha fa zaho no vandragnahary lasa pastora zao nanakory ny toetrako ny fahafantaranareo lonaky ahy teto Miandrivazo nanan-toetra ratsy fa matotra sady hentitra endry no mahitsy tsy manao fomban-jaza tsony olobe olo-maventy 46 ans zaho amizao fotoagna zao. Efa matotra, matotra zany. Zay ny toetra. De hoy Jesosy, fantaro ny voa ny hazo. Raha fa zaho nandray an'i Jesosy namoa voa tsara. Aiza ny voa tsara? Io bilidiny e! Hanao visite ao tsika bakeo, zay mbo tsy nahita azy. Ho hitanao ny seza volamena. Hanao visite mbao tsika, hanitenao azy hoe, zao no atao hoe namoa voa. Tsara. Ny adaple tsy raha hamoa voa voasary. Ny manga tsy raha mi tsy raha hamoa voa ano poma fa ze voany avao ro avoany. Laha raty gn'atao ndra gny ranon'apango manjary misy voay. Laha soa gn'atao ndra gny saboketra mampiditsy rano am vodiketsa. Misy ohabolana ntaolo nay manao hoe laha masaky gny manga la vonona agnatiny. Na dia misy ny fitiava vola fagnampiny. Ah. K'ndra dia nisy ny fitiavan-dragnahary ahy, bilidiny fagnampiny e. Hay anie nahavitako raha manao an'io tamin'izaho mbola remboagna igny. Eh. Zay avao tokony dinihinao hoe le kely igny boaka eroa zay va? Ah fa tsy izy tokoa lity igny ka. Mba jerevo izy mandeha katikaty mbeo. Efa handay Boeing koa aho zao de handay roplany. Afa kelikely eo, kely sisa, alicoptère no hitanareo miaraka aminakahy magnato. Izany lazaiko. Hataontsika fiasa zany, hoentintsika hanenjika tsy haiko. Hoentintsika hanenjika tsy haiko. Izay alicoptère zay. Ho gaga anao. Dia hanontanianao koa ny pape iny hoe any lihigny mariny ve iny? Ho gaga anao tale ka savao ny pape. Izay raha andesiko aby io savao ny pape amigny agnarako aby aho mandagnaky tsaratsara. Ka hoy aho hoe mba tokony mifalia lahy ianareo zanaky Menabe fa managn'olomanga koa he. Zaho vonona hitsanga mba ho olomanga anareo Menabe. Betsiriry, surtout fa i Miandrivazo, zaho tale tsy handratsy an'i Miandrivazo fa hagnasoa an'i Miandrivazo. Zay ny tanjonako zay. Ho avy ny fotoana zay hagnasoavana, hagnasoavako an'ity tanànantsika Miandrivazo ty. Raha mbola nahazo fahasoava marina aho, fahasoavako tsy nataoko ho anay mianakavy avao fa nataoko ho antsika zanaky Miandrivazo ray tsy vaky volo. Hisy zavatra ngeza be zay mba souvenir ho ataoko am tanàna aty ao ho ao ato ho ato fa tsy volagny fa ny lehilahy manao raha tsakoririko ambany manatrika tsy mamory fa miziny raha fa raha manao mare ny lehilahy hanao raha atao Tsy volambolagny fa hainao zay par silence. Atao par silence ny lehilahy hanao raha. Tapiky hitanao la fa i mijoro eo. Tapiky hitanao la fa zaho mikaiky anareo hoe andao tsika nahota. Io koa raha igny ny helicoptère hanaovantsika arrosage e. Raha fa avy eto zay helicoptère zay mikaiky anareo ndraiky aho. Hikaiky ndray ndao ndraiky tsika hoe Iraky an Ray mandeha fa nahazo hasoa koa gn'anaky ny Zagnahary napetraky eto amy andro fahazoa ao gn'alikoptera ataoko amy terrain mbôly ao gaga anao tale kely sisa kely sisa ka hoy aho tsy mirehareha aho mivola an'izao fa ampanetretena fa ny fahasoavan-dragnahary ny reharehaiko lahy. Tsara Jesosy! Tsara Jehovah! Tsara Fanahy Masina! Tsara Zagnahary! malaigna atao tsara. Mba teneno gny akaikinao. Tsara nareo mianakabo e. Ho sambatsy nareo mianakabo e. Voavonjy nareo mianakavo e. Voavela gny helokinareo mianakavo e. Horagorana mafy be tsika ary Aleloia! Ampia indray mandeha mafy! Haleloia! Ampia indray mandeha mafy! Haleloia! Amen! Tsara ampiana tsara. Tsara ampiana tsara. Zaho ry havako malala magnambara aminareo fa tsy raha izaho io tsaratsara io fa Zagnahary be. Izay gn'agnaran'ny tromban-dragnahary mipetraka aminakahy io aza. Zay moa hainogna ty tromba. Ataon-draha tromba raha ao. Zay tale! La mare toy androany. Hafa tromban'ny devoly, hafa tromban'i satana, fagnahy ty tale tromban'i Jesosy e! Mba mangataka anareo, regny olo natsangako tamin'ny maty regny aho, hiakatra eto amin'ny estrade vetivety, ze natsangako tamin'ny maty, tamin'ny agnaran'i Jesosy, ze natsangako tamin'ny maty. Vetivety, malakilaky nagnatony agny, ho hitany vahoakan'i Menovazo hoe nampitsango ny maty tokoa lehilahy io. Vetivety, alohan'ny raha toy itoy, fa tsy olo maty rehetra no natsangako, fa zay voatendrin'Agnahary hoe atsangano roa, atsangano tia, zay ro atsangako. Miakara eto amin'ny estrade nareo. Na avy any Tamatave io, Taninarivo io, na ze na ze tena nahatsango tamin'ny maty marina nivoaka avy tamin'ny dokotera io fa tsy raha mba sandosandoka. Ao nareo ao, ambadika ao, ao. Ao. Malakilaky, miakara. Hahafantaranareo azy hoe asa ma oh zao. Zao aloha ampirosatsy amin'io zao. Ha? Ato koa nareo, ambadika ato koa. Ato koa. Ao. Ao. Ato koa. Ho hitan'ny ato koa. Ao. Ao. Ireo olo ireo a, hampiteneniko raikiraiky fa teny fohifohy kely, fa la lava be ny teniny manjary lany e lera. Iaho mbo te hisafaso te hivola soa androany io. Voalohany, teny fohifohy kely, anao ngamba mahay mamintina resaky, omeko anao, i anao de bokay a. Za zany a, Hery no anarako, avy eo Antananarivo eo aho, eo Ambohimahitsy eo no misy ahy. Raha fohifohizina fohifohy ny zavatra tiako ambara dia izao, tany amin'ny taona 2013 a, faran'ny volana jolay, nandritra ny ny tafika masina nataonay eran'i Madagasikara no nahafaty ahy. Maty indroa nisesy koa aho tahaka azy. Maty indray mandeha tao Antsalova, dia afaka androa andro na 3 andron'iny aho, maty indray mandeha indray koa tany tany Maintirano aho, dia izay no momba raha raha fohifohizina. Fa hilaza zavatra fohy kely fotsiny koa aho maha mahakasika an'izay izay izay fananganana sy fahafatesana sy fananganana tamin'ny maty izay. Za efa manomboka mihena. Ny fahavitrihako hijoro vavolombelona ny fananganana ahy tamin'ny maty. Tsotra kely ny antony. Efa nare koa aho fanakianana ary tena namarinin'i Jesosy Tompo tamiko mihitsy ny teniny hoe ny tsy mino na mahita olona natsangana tamin'ny maty ara dia tsy hino ihany. Tato aminay, tato aminay tato amin'ny delegasiona nisy olona nahenoako an'izany hoe aa i président io koa moa ny ataon-dry zareo anarako, président io koa hozy izy a. Ah ah tsy tsy maty fa nanao coma éthylique. Azavaiko kely ilay coma éthylique amin'ny teny frantsay hoe maty nandritra ny fotoana maharitra. Nefa izany olona izany olona niara-nanompo taminay nandritra ny taona maro. Hita ny nahafatesako tao Antsiranana. Hita ny nivoaky ny morgue ny hopitaly Loterianina tany Maintirano. Sahany no miteny an'izany. Dia tena manala elo kely sy tena vonto mihitsy ny foko hoe za tsy hijoro vavolombelona intsony raha tsy tena olona tena liana ny amin'izany. Dia za mahafantatra fa mety liana ny amin'izany nareo an! Raha tena mbola te tianareo ny hijoroana vavolombelona dia afaka miresaka amiko aorianan'izao fotoana izao. Misaotra tompoko. Misaotra Breda avy ao Antananarivo izy. Tehaka mafy ho azy. Misy ranga apela raiky koa toy. Avy any Antananarivo, malaza vita tafika, zaza vao teraka niditra hopitaly, efa maty ny natsangana, efa maty, efa namoa, efa tsara. Dada tsaratsara ô, vonjeo ny zanako, velomy indray ny zanako, ity izy, vavolombelona. Misaotra anao. Omeko anao koa ny teny. Avy any Antananarivo an, dia ity zaza ity an, 2 taona sy tapany tamin'izay, mivoaka ny hopitaly avy ao amin'ny Cam Antananarivo an, 2 janvier 2013 izy no maty an, à distance nananganan'ny Tompo tsaratsara anazy. Dia ity iray ity zokiny an, tamin'ny herintaona 12 août 2019 izy no maty an, mbola à distance ihany koa an, nananganan'ny Tompo tsaratsara anazy an, avy ao Antananarivo izahay. Avy any amin'ny hopitaly daholo ireo tompoko. Reto mahazo mandeha, reto mahazo mandeha, reto mahazo mandeha. Ho anao ny fanjakan'ny lanitra. Ato mahazo mandeha. Ato koa raiky. Miarahaba anareo miandry vazo aby lahy e! Zao ro hoe Pasitera Michel io miaraka amin'ny Mesia Tsaratsara. Olo baka Toliara fa valovotaka Antananarivo ao misy jiro zao hoe. Zahay Antananarivo ao mipetraka amin'ny premier étage. Anako toa izany imbo-telo tao nitrotroan'le mpanampinay. Amoro amoron'i Harofanina, ka raha ajatrotroa lay mipelipely ka ny voa tipaka am-bavafo teo lay mpanampy iny, lany tila tao rapolany ajatoy ty lohany nitsatoka ambany eo le nizara-karatsy. Ka tena la hanozo ty anatena hoe mizara-karatsy zao. Iny zara-karatsy iny nitipaky indroe na nanangatana indroe direct vita. Nandesan-dapotaly i nandesan-dapotaly any iny Ambohimiandra zao hoe ro pediatrie. Ny avy Ambohimiandra any oh fa tsy toy hoe ay ka atao akory hoa toy. Tsy ho sarotsy indray koa hanamboatsy an'ity androany. Ay! Ny tany amin'izay reniny iny nikaika ny Mesia. Lava nikaika ny Mesia ka nitomany anene. Calme avao, doucement. Lay nivavahany iny amin'izay nihira tsy mason'Aja iny. Nanomboky nipoly ny ainy. Lava i nanomboky nipoly ny ainy. A zao i ta hinon-drano, li ninon-drano i atao tsingory henany tia. Balita ro nambine. Misaotra Pasitera, Anao ny fanjakan'ny lanitra. Mety aminareo ve lava latsaka boaka ambonin'ny tragno telo étage ny anakinareo? Ny lohany mandeha aloha. Nisy Pasitera-tsika tato atsimo ato eh. Tao amin'ny Jesosy Mamonjy tao izay. Atsimotsimo ao izay, akaikin'ny terrain-baolina eo izay, akaikin'ny tranon'ny ray aman-dreny Pas Patrobe Marshall. Notrotroan'ny reniny zaza, tsy haiko na a zanany, notrotroan'ny mpanahy la natao amin'ny tratra baka ambony étage. Nitsipaka iny zaza iny la vototry da latsaka agny da nipoaky ny lohany nizarakaraka da nandesan'ny dokotera da tsy avotra intsony. Hoatra gn'an'ny lehilahy iny koa. Na ny lehilahy atoy lasa lo, la potiky, la vaky aby gn'atidoha ny anany. Nandeha sody halevy, halevy zaza eo, niokehy amizao aho, Ô re tsaratsara, ô tsaratsara, vonjeo lahy fa sao de mba misy famindram-po avao. Nagnino? Lasaka boaka ambony etage gn'anako, maty. Ka taiza ero aho? Fa ny finoanao no hahavonjy anao. Ho agny aho, zao de zao. Nametrahako tagna, namboariko ny lohany da ko teo da vita, tonga da velo iny lehilahy henaniky iny. Ao, toy koa raiky. Aleloia! Voninahitra ho an'i Tompo tsaratsara nafako hijoro vavolombelona. Za moa zany avy any Tamatave. De tamin'ny taona 2017, 17 ans za tamin'izany. De andro après midi andeha hianatra. Niara nilalao aloha zay niaraka amin'ny ery zandriko. Dia somary fanofanana ny masoko. Dia handeha amin'ny douche aloha za fa ohatran'ny te handoa be. Dia nandeha tamin'ny douche za. Dia nefany za tsy nandoa. Dia nivoaka tamin'ny douche amin'izay za vao may nay nalemy. Dia mamako moa chaque fois izy miteny aminah hoe rehefa rehefa malemilemy ohatran'io rehefa fanina ny maso dia tonga dia mipetraka moramora amin'izay tsy mitontona ny loha. Dia tonga dia nipetraka moramora za dia avy teo tonga dia nanao crise be dia nandora ahy. Dia ny reniko zokinay niteny hoe mama mama malaky io i Anisha vonjeo fa marary. Dia tsy tafi hikiaka intsony za fa satria marary be le kibo. Dia avy teo henoko misy zavatra nipoaka tamin'ny kiboko dia nipoaka tamin'ny lohako taty dia tsisy zavatra henoko intsony. Dia après 5 minutes teo velona ndraika koa za. Dia tonga dia maizina be ny hitako. Dia hitako ilay vatako ambany akeo. Dia heveriko raha nofy raha io tamin'ny voalohany. Dia manofy hoa za. Dia naka saina kely loka za tsy niteny fa nijereko karaha an'iny zare. Zareo hitako fa samboriko zareo tsy azoko fa malamatra. Dia miantso vonjy za tsisy maheno. Dia mbola tadidiko mamanay niteny talohan'izay leo faty niteny izy antsoy tsaratsara antsoy tsaratsara. Dia tsy niala tao anaty saiko ilay izy. Dia za mikikiaka mafy be, tsaratsara! Vonjeo za, za tsisy maheno. Dia te hitomany moa za fa tsisy ranomaso milatsaka fa ampoko foana za malahelo sady mivavaka. Dia après quelques, angamba hoe 20 minutes après an'izay dia nisy hazavana hitako avy tao aorianako. Nisy hazavana hitako avy tao aorianako dia nitodika za. Dia nisy vazaha be fotsy be miaraka amin'akanjo fotsy. Dia satroka volamena dia misy kintana menamena aketo. Dia nijereko ohatran'iny dia ty ho'a le tsaratsara fa tsy le maintimainty ambany tany ary. Dia nijereko karahan'iny dia za zany te hiteny aminanjy hoe vonjeo za fa za tsy tafiteny fa jereko fotsiny izy dia jereko le vatako. Dia nitsikitsiky izy nijery anahy. Dia lasa aloha izy nidina tao anaty vatako dia tsy haiko nisy zavatra namboariny tao. Dia avy teo izy niverina dia niteny taminah izy hoe, tantarao amin'olona hozy izao izao fijoroana vavolombelona atoloko anao izao, dia teneno hozy ny olona hoe aza manao pataloha, ny namako rehetra izany teneniko hoe aza manao pataloha, aza manao short, satria ny namako rehetra manko tiatia manao an'izany, tiatia manao lokomena, postiche, dia za koa noteneniny satria za mbola tao anatin'izany koa. Dia eny hoa, dia alefa hozy ny mijoro vavolombelona. Za anie hoa tsy mahasahy mijoro vavolombelona imason'olona fa za saro-kenatra be. Dia tsy maninona hozy ny zany fa za hanampy anao. Dia risque be ho anah mihitsy zany zao hijoro vavolombelona aketo fa sempotra be za teo dia mivavaka hoe tsaratsara ampio hoa za amizay tafavoakako le fijorana vavolombelona. Misaotra Tompo tsaratsara fa voateriko ihany le izy. Misaotra Tompo. Zanak'olona avy any Tamatave. Ao ny lalana, omeo lalana izy, ho anao ny fanjakan'ny lanitra. Ny maty io, mpianatra iny, nandoa ra tagny am-pianara, maty tagny am-pianara mihitsy. Ny mpampianatra sy ny mpianatra nagnatitra an'iny tao amin'ny tranon'ny mamany, ao ny reniny ao. Io ny reniny io, io. Ny mpampianatra sy ny mpianatra nagnatitra ny. Faty iny io ho agny an-tragnon'ny mamany la nivavahako la velo amign' agnaran'i Jesosy zay tompoiko ay. Aleloia! Ity ampela toy anak'olo baka Betamenaky agny la tsy mahay Jesosy zao. Raiky igny ro hainy. Foha foha lao amaly e, foha sikidy foha anagna, foha tsara volagny, zaho koa magnontany tsy mahalala, hanao tampon'olo, iaho tampokazo hoy, hanao anaka fagnontania, iaho anaka mpagnontany, ke zaho ka nahasosa sikidy, foha lao amaly, vaksely andala, magnabidigna lasa avy amaray vadinao ry ah. Zay ro hainy ampela toy. Raha mahagaga, na andesy aho. Na ny maty boaka any la mbo ao iabany io, ao iabany io ao. Egny amy sisiny avaratsy egny iabany. Io rangahy manao ak io ky. Io manangany ny sainy io. Io iabany io. Io iabany io. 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 Io iabany io. Misaotra rangahy, mahazoa place anao. Olo dafa maty e! Fa halevy e! Ndra toy ngamba mbo misy nofitsy lafa mahia rasy lafa fahatoraky la nandesy amy toby Ambatomenaky da nivavahako nametrahako tagna igny da kôsy teo nitsanga tao rafaty da nindesy nody agny da velo da io kiry ano asa mba hiteny kelikely izy io. Aleloia! Iaho tokoa dia tena maty aho ka. Mpanomantsy tsy aby ny tenako, ndre olo nidirako ao tamin'ny toko dia tena gaga aby. Fa iaho tsy nahatsara an'izany. Tena nimantsy mihitsy ny loha ao anaiko ao aby. Nijoro amin'ny tsaratsara aho dia tena velona iaho zao. Zay asekeko hijoro vavolombelo eto fa nahasoa anakahy izy tsy hiverin-dalana tsony koa iaho fa tohiziko ity ko navelanakahy ity. Misaotra anao aho Tompo tsaratsara. Sambatra ianao ry an! Ha! Barlasy very, afaka ianao. Ao, meo lala e! Toy koa raiko mpianatry toy, anak'olo tsy haiko, mba leo koa rano satrokanao azafady. Malama ny lohany, kolahy. Tsy mitovy zahay, na ny firazananay samby hafa. Izaho le sakalavan'i Menabe, Manabara, ingahy rainy, le gnazy le mitraboko tagna, le merindahy, avy ao ambony le mitraboko tagna le manao an'ity avao regny. Haha, ay nahaizako an'io ay, zaho nandeha nitoriteny Teto faritry, nandalo tao Menabe dia misy tanà mananara hoe Antanifotsy. Olo maty koa ahy handeha halevy nifanena tamiko. Io ki hilaza tsy namboamboariko zao. Tsara tsara! Tsara tsara! Miala tsiny fa efa fotoana zay dia tsy mety voatonona ihany fa ialana tsiny amintsika rehetra satria izy koa ny fiainako satria izy mbola natoy izao ahy. Za Iaina ny anarako avy ao amin'ny. Ah, zay. Iaina ny anarako an, avy ao amin'ny Antanifotsy Antsirabe no misy ahy, mpianatra nomana bac tamin'ny 2011 aho, dia tamin'io fotoana io an, tratran'ny fatigue générale aho, dia rehefa tratran'ny fatigue générale dia maty, efa anatina vata, efa anatina cercueil an, efa handeha ho alevina. Tonga tany io tsaratsara io tamin'ny fotoana nahatongavany tany an, dia nanangana ahy. Dia zavatra kely fotsiny tiako hotsindriana amintsika rehetra rehetra izay mihaino androany. Hozy ny olona hoe olona anaovany tsaratsara cinéma fotsiny ireo, olona anaovany tsaratsara film fotsiny ireo. Za te hanitsy ny toe-tsaintsika izay manana an'izany saina izany androany eh, fa za na omenao vola amina mille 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 milliards aza tsy hanozona ny tenako hoe za efa ny maty a. Angamba ianao mahafantatra tsara an'izany hoe merina zany. Mafy ary sarotra be ao amin'ny merina zany hoe maty zany ary hozomina maty zany tsy mety aminay zany. Ka za te hanitsy anao androany raha manana an'izany fisainana zany hoe manao cinéma tsaratsara. Mety ianao mihitsy nefa zatra mpanao cinéma dia enjehan'le eritreritra fanaovanao cinéma ianao a, dia le olona mandeha mahitsy rehetra rehetra dia heverinao fa mpanao cinéma ohatranao daholo. Ka za te hiteny aminao androany a, minoa anao miandry vazo fa nahita ianao androany, niteny eto daholo le olona maty natsangana rehetra rehetra androany ty, mino manantena a fa mety hampandinika antsika rehetra rehetra zay a, mety hampieritreritra antsika rehetra rehetra zay hafatra zay. Ty mba zavatra kely ankiray mba ho teneniko satria hafatra napetraky ny Jesosy taminah ty, mba hitenenako anao koa fa tsy torana sady tsy dans le coma fa efa ny maty. Efa nanatrika fitsarana aho, dia teo anatrehan'ny fitsarana izaho no tenenin'i Jesosy hoe, Mbola ho averiko ianao fa misy asa lehibe hampanaoviko anao. Ianao izay anisan'ny témoignage lehiben'ny zanako. Dia gaga aho rehefa niteny tamin'i Jesosy, Tsy azoko hoa. Ho témoignage-n'ny zanakao iza hoa? Fa iza ilay zanak'Andriamanitra? Fa angaha tsy ianao ilay zanak'Andriamanitra ko zanak'Andriamanitra iza koa no hanaovako témoignage? Dia hoy izy hoe, Ho avy ny fotoana ho hamerenako anao any ambonin'ny tany. Hahita olona ianao, hoy izy, nitsindriny mafy an! Hahita olona ianao izay amin'ny fotoana hamerenako anao. Rehefa hiverina any ambonin'ny tany. Fa zaho ozy miteny anao a, ahita an'izay olona zay anao tsaratsara ozy ny anarany. Nefa izany tsaratsara izany tsy fantako ary tsy haiko tamin'izany fotoana izany. Dia ho hitanao izy olona io. Fa za miteny aminao ambarao amin'olona fa i Jesosy tsaratsara, tsaratsara Jesosy. Za ihany ozy le any ambonin'ny tany any. Fa sarotra ho anareo Malagasy ozy ny hino an'izany. Indrindra fa ianareo Pasitera, ianareo, miala tsiny raha voatonona izay, ianareo Mopera, ianareo Kristiana rehetra, tsy hino an'izany velively nareo satria ny antony dia izao, Zaho ozy raha tany amin'ny Israely tany amin'ny vazaha taloha nilatsaka, dia tsisy nino ahy ny Israely satria zazakely tsy manan-tsiny no nahatongavako tany, nilavin'ny olona ahy, azo fijaliana no niafarako fahafatesana. Indrindra ozy fa ity tonga eto amin'ny Malagasy ity, Tsaratsara zany ozy a, io olona io ozy dahalo taloha, sady mpanompo sampy, olona tsy nivavaka ndraiky ny razambe an'io.